Alohan'ny tegna hanamboahantsika azy tsara be io, tô zegny misy fagnamarihana hely zegny mbô tsara hozaraigna amintsika jiaby. Zao ny zava-misy, zahay aketo zegny hilaza resaka fahitanay ara-baiboly ny zava-misy, famakafakana ara-baiboly amin'ny finoagna zay anagnanay. Ke ny zavatra tsapa zegny hatrizay ka fa resa-pagnahy io bôka izy le mbola hitantaraigny akeo. Fagnahy zegny misy ny atao hoe fagnahin'Andriamanitra, misy ny atao hoe fagnahy ratsy. Ke hay be hiasa zegny fagnahy ratsy edy mandritry izay hagnazava raha atao hoe ke zao ny zavatra ho hisy. Ny zavatra magnitikitiky saigna raiky zao voalohany efa haiky de hoe hagnontany hoe ino ma antokom-pinoagna ny gagnaby zegny, mivavaka ino gagnaby mbola mivôlagna raha zegny. Mivavaka advantiste sa mivavaka katolika sa mivavaka fjkm sa mivavaka apokalypsy sa mivavaka tonony aby agnaram-piangonagna jiaby fantariny. Izy koa fa manompo hoe ah, gagnaby zegny koa mivavaka fjkm na mivavaka katolika, koa fa tsy mivavaka amin'ny antokom-pinoagnanay igny ery hi-contre zahay fô raha agnatin'ny eritreritrin'ny ery. Magnano zegny. Zegny koa zegny, ny devoly zegny matetiky miasa koa ambadiky amin'ny olo ara-pagnahy, zay mbola hazavaigny lalindaliny avy ake. Ary ny Hebreo ny toko fahefatra andininy fahafito tapany farany milaza mihitsy izay hafatra voalaza tany amin'i Davida, tany amin'ny mpanao salamo, milaza mihitsy hoe anao izy raha mitandregny feon'Andriamanitra zegny dia aza magnamafy foana. Hebreo toko fahefatra andininy fahafito tapany D. Zao voazara hatrany amin'ny anaran'i Jesosy, anio raha hihaino ny feony ianareo, aza manamafy ny fonareo. Zegny hoe zegny, raha tantitane raha volagnina eto hoe aza ambile amin'ny sisiny le hamafisam-po le mitarika hoe ah, koa fa miharendra ah, hamaly fô hanohitra fô. Fô zahay mihitsy miteny hoe ajanony hatreo ny hamafisam-ponareo fa tandrineso malôha ny raha volagninay. Ary zahay eto tsy hitonona anaram-piangonana fa ny tononay eto dia ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Zay no toriny aminareo eto fa zahay tsy hiteny hoe zahay mivavaka amin'izao na zahay mivavaka amin'izao. Dia zay zegny raha angatahiny amintsika hoe mbô mitandrigneso hatramin'ny farany. Tapitra fandaharana hatramin'ny farany zay navy manapa-kevitra hoe ah, zaha zalahy raha hijanona ilay misy zaha fa na zao ny azoko mbô raisiny tamin'iziny e. Fô aza diso magnamafy ny fonareo. Magnan'izay fô mbô tandrigneso ilay raha volagniny hatramin'ny farany. Dia eo anao vao mandray fanapahan-kevitra. Mazavazava zegny fa dia magnatoky zahay fô hitandrigny hatramin'ny farany anà. Dia sanatria zegny sao ndraiky misy mahazoazo ramborambo ny fiangonana vavahana any voatonontonona eto. Aza magnamafy ny fonao fa mitandrignesa. Dia amin'ny farany anao manapa-kevitra ary raiso ny Baiboly. Fagnahy Masina foagna hoy za angatahigny rehefa hiresaka fivavahana. Fagnahy Masina angatahigny hitariky. Fa hoy izy efa nalefan'i Jesosy na efa nomen'Andriamanitra antsika hampianatra, hitariky.